Salama daholo, un point sisa ny elanelan'ny City sy Liverpool ao anatin'ny course-ny Premier League. Ny ankoatra ihany koa, hijery kely isika no tompo maso kely ny match tamin'ny alina tao anatin'ny 8e de finale retour ny Ligue des Champions ary amantatra ny dingana manaraka zany hoe amin'ny quart de finale. Arabaina ianao izay manaraka ity fandarina ity dao aloha fatarina avy hatrany ny fisarihana tamin'ny 4,50 omaly tamin'ny fitora ariva maly alarobia hatsapahana ny 17, 31, 33, 36, 5,35 omaly ihany koa dia ny 2, 9, 14, 22, 31. Tafianika hatramy 58 millions be zao ny gagnantsika ho an'ny 5,35 raha toka 20 millions kosa ho an'ny 4,50. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvoul, Orange Money, Airtel Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, samba taise. Samba teri. Mazo, samba teri. Ho anareo zay mpakafiny azakazatsôvaly kosa dia ampahafantarina farapitso dia anengena isika no hiara-iazakazaka hiady ny amboaran'ny mpiafidy sur scène. Eo ambony atelier mirefy 540 metatra ao akavana no ahitantsika amin'ny fefy 12 isan'ny mpandray anjara torapasika ny pistatsika amin'izany fotoana izany arahana amin'ny 10 ora sy fefany alina eto Madagasikara. Rebase avy hatrany ary ndao fantarina ny 1 Congar 7 Lagaduc. Retenez une belle chance, 12 Francouvry, 2 Dérieux, Arni, 3 Poupou. Fatala Vetchanier, Ireo Outsiders, 9 Erno, 4 Jean-Philippe Monclins, 5 Mathieu Abrivard. Rasrastuerna Koussa Nefani, 15 Launois, 14 Léo Abrivard, 8 Anthony Barrier. Fan favori à toute une bête 161 Denis 1 Congar 16 Alexandre Abrivard de Dérieux. Yves le Bourgeois la ana fahina no mitondra ny coup de cœur atsika. Reto avy hatrany ary miverina nety no tonga voalohany eny amin'ny fiantsonana tadio tsara fa raha hitanao ao anatin'ny ordre izany dia azonao lela vola be avy amin'ny Bet261 7 1 3 13 2. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny Bet261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao. Raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao. Raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao. Raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao. Raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezon vola ho azonao. Ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Tadio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Hey, samba taise. Samba teri. Mazo, samba teri. Nafana dia nafana tena nitsanga menatra mihitsy ny Juventus de Turin teo alohan'ny Villarreal ao maso satria resy tamin'isa 3 ohatra be zao ny Juventus raha toka ray noray zay ary indrindra tao amin'ny tany reto Juve reto no resy tsy namokatra mihitsy Morata izay efa tena tsy tena maro toerana intsony ao anatin'ny postany ary Vlahovic izay anisan'ny vidina lafo indrindra dia tsy nahita occasion mihitsy mba ahafahana mampiditra ny baolina tao anatin'ny arato araka zany ary dia tafiakatra
miakatra izy ireo Villarreal etsekinany koa dia i Chelsea na dia eo ary ny sazo maro de maro tahaka ny famerana ny vola afaka ampiasain'izy ireo ny resaka recrutement sy fivarotana ny pilalao dia tsy avelona zany tsy amiratra ny Chelsea FC na resy ronray ny Lille izy tahaka ny tamin'ny match aller ihany. Ireto avy zany ireo ekipa tafiakatra ao amin'ny apa-efadalana ary dia hiatrika izany lalao izany: Atlético de Madrid, Bayern de Munich, zareo Benfica, Chelsea FC, ny City ary ny Real de Madrid ary ny farany dia ny Liverpool sy Villarreal. Fantaro tsara raha mipitso zoma fa 20 ny volana Martsa no anaovana ny fisariana ho an'ireo ekipa ireo iza no ifandona amin'izany fotoana izany. Iarahana manatrika eto zany hoe iza no everina hoe ifanandrina ho amin'ny quart de finale. Mino fa ianareo any atokantrano dia samy manana ihany koa ny ekipa izay tohananareo amin'izany fotoana izany. Raha ao anatin'ny korsany Premier League kosa dia isa raisisa mifanelanelana ny City ary ireo zareo Liverpool. Tena misesesy ny fandresena ho an'ny zareo Liverpool tato ato. Misy ekipa hafa maromaro aoriana zay ho arahantsika ny lalaon'izy ireo raha mpitso tahaka ny Wolverhampton sy Leeds. Maka ny volo sika mazava ho azy. Ankoatra ihany koa dia tolona ho anareo ny lalaon'ny Saint-Etienne sy Estac 3 ao anatin'ny Ligue 1 France ireo. Maka ny Estac 3 isika raha samy tavavoaka ny Wolves sy ny Estac 3 dia mahazo cote isika 4,01. Raha ray alariary zany vola andraisanao anjara dia mety ho tonga hatramin'ny 104 ariary. Mino izahay fa tokony tavavoaka i Wolves sy ry zareo amin'ny Estac 3 ireo dia ho arahantsika izay lalao zay raha mpitso zoma. Good morning Madagascar. Mamela hainareo raha ilazalaza mahakasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar. Ho hitanao eto amin'ny Bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 400 miliara ariary be zao no azo isaky ny fisariana. Renareo tsara mihoatra ny 410 miliara be zao no azo isaky ny fisariana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisariana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery. Sambatra izy. Sambatra ery. Mahazo sambatra ery. Reto kosa ry zareo namanao anatin'ny police de jeu miaraka aminay tamin'ity androany nanao ny fisariana tetỳ Antaninarenina dia toloana anao avy hatrany ary vokatra ny fisariana. Tamin'ny 12 maraina dia nahitana ny 38, 33, 19, 11 ireo tafiakatra tamin'ny ray kosa 11, 25, 48, 38 ireo tsapaka tamin'ny telo ry zareo 9, 18, 2, 12 ary ny tamin'ny 5 ariva 42, 37, 31, 45 zao tsika dia anaraka ny 535 izay nahitana ny tarehimarika 7, 20, 32, 19, 14 vokatry ny fisarian'ny Powerball ny alakamisy kosa dia ny 58, 35, 28, 34, 3 ary ny 17. Ankoatra ny loto 450, loto 535 ny Powerball dia misy ihany koa le atao hoe Africa Million. Mino izay fa ianareo rehetra ny atokantrano dia efa nahenoheny kely iny zany Africa Million izany ho ataon'ny fisariana voalohany amin'ny latsinainy faha 12 volana Martsa ity. Menareo daholo ny andiny mikasika izay sy atoy mikasika ireny rehetrarehetra ireny fa anisany lalao tsara indray izany Africa Million izany ary malina tokoa. Dia zay aloha ny fiarantsika tamin'ity androany ity mampanantena anareo fanotrany tsara indrindra hatrany izahay avy aty amin'ny Bet 261 veloma daholo ary.